Am-pifaliana hatrany ry havana no iarahabana antsika rehetra tonga manoloana ny latabatry ny Tompo, iarahantsika misakafo ny mana isan'andro. Salamo faha 47 no salamo ho antsika indray anio. Ary dia isaorantsika an'Andriamanitra ny mbola ananantsika izany salamo izany, mazava loatra na dia efa any amin'ny asa efa ho 2000 taona sy 500 taona tany ho any, 1500 taona tany ho any aza, eny mihoatra noho izany aza ny nananana azy. Manam-porofo izany fa ny lanitra sy ny tany ho levona. fa ny tenin'Andriamanitra tsy ho levona mandrakizay. Dia misaotra azy isika manana izany teny velona izany, teny mamelombelona, teny manome aina. Ary alohan'ny handinihantsika izay voasoratra dia tsara raha mbola miara-mivavaka isika aloha. Andriamanitra Rainay izay any an-danitra o, midera sy mankalaza ny anaranao izahay noho ny famindram-ponao. Satria fitiavana mandrakizay tokoa no nitiavanao anay ka ampaharetinao aminay ny famindram-ponao. Indrindra indrindra moa fantatray fa nomenao Jesoa Tomponay mba hamonjy anay ho tonga zanak'Andriamanitra izahay. Ary ankehitriny dia mbola mamelatra latabatra eo anoloanay indray ianao dia ny teninao izany satria tsy ny mofo ihany manko no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloaky ny vavan'Andriamanitra ihany koa. Ary na dia tsy naloaky ny vavanao aza izao teny izao, fa mpanomponao no nanoratra azy, dia ny Fanahy Masinao, ny Fanahy Masinao no nampiainga ny fanahiny hanoratra izay ho nosoratany. Ekenay izany satria neken'i Jesoa Tomponay. Koa mangataka aminao izahay, avia Fanahy Masina o! Aoka re izay zavatra tiana ho fantatray mihitsy avy amin'ny alalan'izao teny izao no ho fantatray ary hitondra fifaliana ho anay ny fahafantaranay ny teny izay ambaranao aminay mba ho fiainanay. Amin'ny anaranao Jesoa Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amena. Salamo faha 47. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Mitehafa tanana ry firenena rehetra, mihobia ho an'Andriamanitra. Fa Jehovah no avo indrindra, ka tokony hatahorana. Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra izy. Mandresy firenena maro izy ho ambanintsika, ary firenen-tsamihafa ho ambanin'ny tongotsika. Mifidy ny lovantsika ho antsika izy, dia ny voninahitr'i Jakoba izay tiany. Efa niakatra tamin'ny fihobiana Andriamanitra. Jehovah niakatra tamin'ny fitsofana ny anjomara. Mankalazà an'Andriamanitra, eny, mankalazà. Mankalazà ny Mpanjakantsika, eny, mankalazà. Fa Mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra. Mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny firenen-tsamihafa. Andriamanitra mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianany masina. Ny mpanapaka ny firenen-tsamihafa miangona ho olon'Andriamanitr'i Abrahama, fa an'Andriamanitra ny ampingan'ny tany avo indrindra Izy. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny Teninao ny fahamarinana. Ry Fanahy Mpanazava, miandrandra Anao zahay. Aza ela fa tongava, taomy ny fanahinay, mba ho fantatray mazava zay lazain'ny teninao. Areheto lalandava ao am-pony afona. Raha mijery izany salamo izany isika dia mahita fa totononkiram-pankalazana sy fiderana izany. Inona no ambaran'izao tononkalon'ny mpanao salamo izao? Ny momba an'Andriamanitra aloha no jerentsika. Ahoana ny fijeriny an'Andriamanitra? Ahoana ny fahitany an'Andriamanitra? Ary raha henointsika ny teny voasoratra any amin'ny epistily nosoratan'i Paoly hoe ny teny rehetra izay nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa fampianarana ho fanitsiana izay diso fitaizana amin'ny fahamarinana. Raha inoantsika fa nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra izany, izany hoe nomen'ny Fanahy Masin'Andriamanitra ho tao am-po sy ao an-tsain'ilay mpanoratra, dia andeha hojerentsika ny hoe ahoana ary no torohevitry ny Fanahy Masina anambarany amintsika ny momba an'Andriamanitra. Rehefa mamaky tononkalo tahaka izao isika dia izany ny fanontaniana tsara ho valiana hoe inona no ambaran'izany soratra masina izany amiko ny momba an'Andriamanitra, ary raha izany no ambarany ny momba an'Andriamanitra, ahoana no tokony ho fiantraikan'izany fahalalana izany eo amin'ny fiainako andavanandro? Hojerentsika àry inona no ambarany ny amin'Andriamanitra. Ny andininy faharoa no ilazany hoe Avo indrindra Jehovah. Avo indrindra, très haut. Tsy misy avo noho Izy, tsy misy ambony noho Izy. Izany no filazany an'Andriamanitra. Ary satria avo indrindra Izy dia hoy Izy hoe tokony hatahorana. Ny fiantraikan'ny fahalalanao fa ny Avo Indrindra Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia izao, tokony hahatahotra Azy ianao. Tokony hahatahotra Azy aho. Tokony hatahorana Izy. Ary tsy eo ihany no ambarany ny amin'izany, fa ary amin'ny andininy fahasivy dia ambarany ihany koa hoe, An'Andriamanitra ny ampingan'ny tany ary avo indrindra Izy. Miverina indroa izany, any am-piandohana sy any am-piafaran'ny Salamo dia ahitantsika hoe avo indrindra Andriamanitra ka tokony hatahorana. Ny fanontaniana mipetraka dia ity, moa matahotra an'Andriamanitra mihoatra noho izay tokony hatahorana ve ny olona? Za ohatra, iza no atahorako kokoa, ny razana sa Andriamanitra? Dada sy Neny sa Andriamanitra? Ny manam-pahefana sa Andriamanitra? Ny mpitondra fivavahana sa Andriamanitra? Satria raha heveriko fa Andriamanitra no avo indrindra ka tokony hatahorako, dia izao izany no izy, na iza na iza mampanao zavatra ahy manohitra an'io tenin'ilay avo indrindra io, dia tsy ho ekeko izany. Na ho very ny sezako na ho na harian'ny ankohonana aho, na inona na inona zavatra hitranga, dia tokony Izy no atahorako mihoatra ny fahefana hafa rehetra satria Izy no avo indrindra. Manamafy izany ny andininy fahafito sy fahavalo, ny andininy faharoa, andininy faharoa, Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra izy, andininy fahafito, fa Mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra, andininy fahavalo, Andriamanitra Mpanjaka amin'ny firenen-tsamihafa izy. Mpanjaka amin'ny firenen-tsamihafa izy. Fa ireo mpanjaka hitanao amin'ny firenen-tsamihafa ireo, eo ambany fahefany ireo. Na iza izy na iza izy. Ary izany nahatonga an'i Daniela hilaza tamin'i Nebokadnezara hoe, Andriamanitra no mametraka ny mpanjaka amin'ny toerany. Ny tokony ho fantatro izany dia izao, na mpanjaka aho, na manam-pahefana aho, dikan'ny mpanjaka moa dia ny hoe fahefana ambony indrindra. Raha manana fahefana ambony aza ianao, eo amin'ny toerana misy anao, dia tsarovy fa Andriamanitra no mbola mpanjakan'io firenena misy anao io, na iza ianao na iza, ary eto amintsika izany. Na inona na inona fahefana eo am-pelatananao, dia tokony ho fantatrao fa Andriamanitra no Mpanjaka lehibe. Izy no Mpanjaka antsika, Izy no Mpanjaka amin'ny tany rehetra. Dia hoy ny fanontaniana hoe, moa manaiky ny tenin'izany Mpanjaka izany ve ny mpanjakan'ny tany? Moa manaiky ny tenin'izany Mpanjaka izany ve ny manam-pahefan'ny tany? Eo amin'izay fahefana andraikitra mba misy anao. Indraindray manko raha vao mba omena fahefana kely ny olona dia manampatra fahefana ery tahaky ny tsy misy fahefana intsony eo amboniny. Tsarovy anefa ry havana, tsarovy fa ny fahefana izay omen'Andriamanitra ny olona dia ampindramina azy izany. Na dia amin'ny lalànantsika aza dia hita hoe raha ohatra ka filoham-pirenena ianao an, dimy taona ianao no eo, dia fidiana indray raha ho lany. Ohatra hoe solombavambahoaka ianao dia asa efa-taona izy iny sa firy? Ny fahefanao dia fahefana mandalo, ampindramin'Andriamanitra anao izany satria Andriamanitra no Mpanjaka lehibe. Ka raha ohatra ka mieritreritra ianao dia tokony han hisaotra an'Andriamanitra noho ny nampindramany anao izany fahefana izany, ary tokony hanontany an'Andriamanitra mandrakariva hoe inona Andriamanitra ô no tianao ataoko amin'izao fahefana nomenao ahy izao. Ny anankiray koa. Ny ilay Andriamanitra izay hitantsika eto amin'ny andininy fahatelo dia hoy izy hoe mandresy firenena maro izy ho eo ambanintsika. Mahatsiaro izany ny mpanao salamo raha mahita ireo anarana firenena izay nonina tamin'ny tany Kanana kanefa resy, resin'iza? Resin'ny zanak'Israely satria Jehovah no nomba azy ireo. Ary Jehovah no nampandresy azy, tsy ny herin'ny tenany nampandresy azy, fantany izany, tsy ny herin'ny tenany nampandresy azy, fa Jehovah no nanome azy ny tany Kanana, ka nahatonga azy ireo ho mpandresy. Ary izany no nahatonga an'i Josoa ho nahery. Izao manko no voalaza ao amin'ny bokin'i Josoa, ohatra, Ary Josoa nanao tamin'ny zanak'Israely hoe, Mankanesa aty ka mihainoa ny tenin'i Jehovah Andriamanitrareo. Dia hoy Josoa, Izao no ahafantaranareo fa eo aminareo Andriamanitra velona, ka horoahiny eo alohanareo tokoa ny Kananita sy ny Hetita sy ny Hevita sy ny Perizita sy ny Girgasita sy ny Amorita sy ny Jebosita. Izany hoe, ireo firenena maro ireo. Ireo manko nandresy firenena maro izy, hoy izy, ho eo ambanintsika. Ary ny firenen-tsamihafa eo amin'ny tongotsika, ireo firenena vao notonotononina taminareo ireo, dia firenena noroahan'Andriamanitra, noresen'Andriamanitra, dia nomeny ho an'ny zanak'Israely ny tany Kanana. Iza no miady hevitra amin'izany? Tsy afaka miady hevitra amin'Andriamanitra anie isika e, satria Andriamanitra no nifidy izany. Ary ny antony dia hoy izy hoe, ny andininy fahaefatra, Mitady ny lovantsika ho antsika izy, hoy izy, dia nanome voninahitr'i Jakoba izay tiany, izany hoe, ny lovan'i Jakoba ve, lovany tamin'i Abrahama ve, lovany tamin'Andriamanitra io, ny tany Kanana izany, tsisy iadian-kevitra. Maro be anie ny zavatra efa nitranga tao amin'io tany Kanana io e, maro be ny zavatra efa nitranga, Babo tany Babylona, zanak'Israely, niverina izy. Andevo tany Egypta, niverina izy. Niparitaka tamin'ny andron'ny Romana tamin'ny taona 70, izao indray mbola niverina indray izy. Ka nofidiny ho lovan'i Jakoba sy taranak'i Abrahama mandrakizay io ka tsisy iadian-kevitra izany. Na iza na iza miady amin'izany dia miady amin'ny programan'Andriamanitra izy, satria eto dia ambarany hoe nofidin'Andriamanitra ho lovan'i Jakoba io. Ary firenena maro no efa noresen'Andriamanitra teo, notonotononiko taminareo teo izy, any amin'i Josoa toko fahatelo misy ny anarany. Raha izany no izy, inona no tokony hataontsika? Inona no tokony hataontsika manoloana izany fahalalantsika an'Andriamanitra izany? Voalaza ary fa hoe aoka hioby sy hiteha-tanana isika. Mitehafa tanana ry firenena rehetra, miobia an'Andriamanitra. Aoka hioby sy hiteha-tanana isika. Mitehaka moa tsy dia mahazatra ny fiangonana sasany, fa misy ny fiangonana sasany dia zatra an'io mitehaka io. Ary io ity andinin-tsoratra masina ity no ametrahan'ny kristianina maro ny hoe tsara ny mitehaka ao an'Andriamanitra, midera an'Andriamanitra, mihoby an'Andriamanitra. Mazava loatra moa ry havana, fa na ny olona tsotra izao aza raha vao mba misy zavatra kely ataony dia tehafana, hobiana. Ary eto, mpanoratra ny Salamo dia milaza hoe, Aa, raha ny zavatra nataon'Andriamanitra tamintsika, dia tokony hitehaka sy hihoby an'Andriamanitra isika, tokony hankalaza an'Andriamanitra isika. Mitehafa tanana, mihobia. Eto dia tsara ihany ny manamariky ny amin'ny hoe, ah, ny sasany manao hoe dia tsy tokony hatao mihitsy ny mitehaka. Kanefa, Eto dia ny fitehafa-tanana dia fankalazana an'Andriamanitra, ka raha ohatra ka te hankalaza an'Andriamanitra ianao, heveriko fa tsy raràna ny mitehaka, mifaly, mankalaza, manome voninahitra an'Andriamanitra satria fihetsika mampiseho fihetsem-po Milaza fifaliana, milaza fiderana ny tehaka. Ary noho izany, dia heveriko, tsy tokony ho raràna ny tsy hanao izany ny fiangonana. Nefa kosa, tsy ho terena koa, ha, hoe tsy maintsy hanao izany izy raha tsy mahazatra azy izany. Saingy izao, ny fihobiana ho an'Andriamanitra dia azo atao tsara no mitehaka, tsy ho raràna no mitehaka. Ary eto aza ny mpanao salamo dia mamporisika mihitsy e, mitehafa tanana, mitehafa tanana ry firenena rehetra hoy izy. Mihobia ho an'Andriamanitra. Izany akory tsy milaza hoe ny hira rehetra dia ho tehafina daholo, fa misy fotoana izay iarahana mitehaka, mankalaza an'Andriamanitra, manome voninahitra an'Andriamanitra. Inona koa no hitantsika izay tokony hatao manoloana izany fiandrianan'Andriamanitra izany, maha mpanjaka an'Andriamanitra, maha avo indrindra an'Andriamanitra, maha mpandresy firenena maro an'Andriamanitra? Inona koa no tokony hatao hoy izy? Tokony hahatahotra azy isika hoy izy, manaja azy. Hoy izy hoe tokony hatahorana Jehovah satria avo indrindra izy. Ity hoe atahorana ity ry havana. Tsy atahorana tahaky ny hoe mpitsara akory. Marina fa mpitsara Andriamanitra. Fa saingy izao, ny hoe matahotra an'Andriamanitra dia izao, manaja Azy. Manaja ka mankatò Azy. Izany no tokony hatao, manaja sy mankatò an'Andriamanitra. Matahotra an'Andriamanitra. Fitenintsika moa dia hoe olona tsy mba matahotra an'Andriamanitra. Ary ao koa ny hoe ny adalan'ny tsy ambakaina, Andriamanitra no atahorana satria na dia eo aza ny lohasaha mangina, Andriamanitra ao an-tampon'ny loha anie ka mahita anao e! Ary noho izany, milaza aminareo aho fa raha feno olona matahotra an'Andriamanitra ny firenentsika, ny tsy fahatahorana an'Andriamanitra anie no mahatonga ny olona hangalatra e, hijangajanga e, handroba zavatr'olona e, hamono olona e. Tsy fahatahorana an'Andriamanitra anie no mahatonga an'izany e. Satria ao am-pon'ny olona ao ihany ny hoe tsy mety izao, fa saingy izao, Ataony rehefa ahazahoany tombontsoa ho azy, satria ny tenany no andriamaniny amin'izany fa tsy matahotra an'Andriamanitra izy. Koa ny zava-dehibe ary ho antsika dia izao hoe, amin'ny fiainako andavanandro, tokony hahatahotra an'Andriamanitra aho. Na amin'inona na amin'inona, handeha amin'ny fahamarinana aho. Na ahoana na ahoana, handeha amin'ny fahamarinana aho. Satria matahotra an'Andriamanitra aho. Izy Izy no atahorako. Tsy ny hoe ho very an'izao na ho very an'izao na ho very an'izao, tsy izany no atahorako. Fa ilay Andriamanitra mahita ny marina, tompoiko satria mpanjaka, ary iankohofako satria ny Avo Indrindra. Dia hoy koa ny voasoratra amin'ny andininy fahaenina sy ny andininy fahafito, Mankalazà Azy. Andininy fahaenina sy fahafito, tokony hankalaza an'Andriamanitra isika, satria mpanjakantsika Izy. Mahaiza mankalaza tsara ianareo, hoy izy, andininy fahafito, amin'ny maha-mpanjaka azy. Ahoana moa izany mankalaza izany? Manandratra tanteraka, manome voninahitra. Omeko voninahitra izy amin'ny zavatra rehetra. Na inona na inona ataonareo, hoy ny voasoratra any amin'ny Korintianina, dia ataovy ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Ny fankalazana an'Andriamanitra, ny fahaizana mieritreritra ny voninahitr'Andriamanitra amin'izay atao, dia mahatonga anao hanao zavatra mifanaraka amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ary rehefa mifanaraka amin'ny Tenin'Andriamanitra ny zavatra ataonao, manome voninahitra an'Andriamanitra izany ka mankalaza Azy, dia lazaina aminao fa ambaran'ny Tompo hoe, Izay manome voninahitra Ahy no omeko voninahitra. Ary tian'Andriamanitra mihitsy ny hanandratra firenena iray mahay mankalaza azy, milaza marina amintsika rehetra aho fa raha hain'i Madagasikara ny mankalaza an'Andriamanitra eo amin'ny fitondran-tenan'ny tsirairay, manomboka amin'ny manam-pahefana samihafa izany ka miantraika any amin'ny fiainam-bahoaka, dia milaza aminareo aho fa omen'Andriamanitra voninahitra ity firenena ity. Raha eo amin'ny lafiny ara-tantara no jerena ry havana, ny fananan'ny Malagasy, olona nahay nanome voninahitra an'Andriamanitra hatreo amin'ny fara-fofonainy dia ireo maritiora razantsika izany, dia mahatonga an'i Madagasikara manana ny toerana maha izy azy eo amin'ny tantaran'ny fivavahana kristianina. Ary iza, vahiny kristianina iza no tonga aty Madagasikara ka nahita ilay film hoe Boky nodorana nefa tsy levona navoakan'ny fikambanana mampiely baiboly malagasy mitantara leo martiora-razantsika? Iza amin'izy ireo no tsy te hijery an'Ambohipotsy, ny tsy te hahita an'Ambonin'Ampamarihana sy Faravohitra sy Fiadanana? Inona? Nahoana? Satria nisy olona nanome voninahitra an'Andriamanitra tamin'ireny toerana ireny. ary manjary omen'ny olona voninahitra. Ry havana malala, ilaina àry ny handinihantsika ny hoe manome voninahitra an'Andriamanitra ve aho amin'ny fiainako, amin'izay ataoko? Moa mankalaza Azy ve ny fitondran-tenako? Sao dia ao am-piangonana ihany aho no miteha-tanana sy mankalaza Azy amin'ny vava? Ny foko anefa lavitra Azy. Dia hoy Jehovah hoe, Ity firenena ity manaja ahy amin'ny molony, fa ny fony kosa lavitra ahy. Tsy izany anefa ny fankalazana an'Andriamanitra, tsy izany ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, fa ny fanomezam-boninahitra Azy dia ny fiainanao andavanandro, mandeha amin'ny fahatahorana sy ny fitiavana Azy. Ary ny farany, ny zavatra izay hitantsika dia ny hoe misy toa faminaniana ato, ny mpanapaka ny firenen-tsamihafa miangona ho olon'Andriamanitr'i Abrahama, ny mpanapaka ny firenen-tsamihafa tamin'ny taona. 1996 ry havana dia firenena 188 no naniraka olona tany Jerosalema haninona? Hanandratra an'i Kristy, hampahafantatra an'i Jerosalema fa efa tonga tany aminy ny filazantsara. Ary ireo dia kristianina ireo. Mazava loatra fa amin'ny firenen-tsamy hafa dia misy mpanapaka manatona an'Andriamanitr'i Abrahama amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompo. Ary betsaka, betsaka amin'ireo mpanapaka sy mpitondra fanjakana amin'ny toeran-tsamihafa no olon'Andriamanitra, satria voalaza eto hoe ny mpanapaka ny firenen-tsamihafa hiangona ho olon'Andriamanitr'i Abrahama. Eto dia tsara ny manamarika fa raha lazaina hoe Andriamanitr'i Abrahama dia ny Andriamanitry ny Baiboly ihany izany fa tsy ny Andriamanitr'ireo fivavahana hafa rehetra fa ny Andriamanitry ny Baiboly ihany no ambarany hoe Andriamanitr'i Abrahama. Inona no antony? Satria ry havana, ny Andriamanitr'i Abrahama ihany no ilay Andriamanitra naniraka ny Zanany teto amin'izao tontolo izao haninona? Hitady sy hamonjy antsika. Andriamanitr'i Abrahama io. Koa na iza na iza, na iza na iza tsy mino an'i Jesoa Kristy Tompo dia tsy Andriamanitr'i Abrahama no Andriamanitra ivavahany. Aoka hazava tsara izany. Satria misy karazam-pivavahana hafa izay miantso Andriamanitra ihany koa, saingy izao, ny Andriamanitra izay ivavahany dia tsy ny Andriamanitr'i Abrahama. Satria ny Andriamanitr'i Abrahama no ilay nilaza tamin'i Abrahama hoe, Avy amin'ny taranakao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany, ary ilay taranak'i Abrahama lazainy dia tsy hafa akory fa ilay solofo nitsimoka teo amin'ny fototr'i Jese, Jesosy no anarany. Andriamanitra tonga nofo hamonjy antsika. Izany no Andriamanitr'i Abrahama, ilay nanolotra ny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ka na iza na iza mitory andriamani-kafa noho izany, tsy Andriamanitr'i Abrahama izany, na dia lazainy aza hoe Andriamanitr'i Abrahama. Amintsika kristianina, ny Andriamanitr'i Abrahama dia ilay nanome ny zanany lahitokany hamonjy antsika. Ary io no hoderaintsika, io no ankalazaintsika, io no andrandraintsika, io no hery ho antsika, io no aro ho antsika, io no fiarovana ho antsika, ary io no ankalazaintsika, satria raha ho avy izay andro izay, mbola io ihany koa ny ankohofan'ny firenen-drehetra. Enga anie ry havana, izao fahalalantsika an'Andriamanitra ho ny Avo Indrindra izao, ho ny Mpanjaka lehibe, ho ny Mpandresy firenena, ilay tia an'i Jakoba ka nanome ny lovany, Palestina, ho an'ny zanak'Israely. Izy anie no hobintsika, Izy no itiavantsika tanana, Izy no atahorantsika, Izy no hajaintsika, Izy no ankalazaintsika, ary mangataka amin'ny Tompo isika mba ny mpanapaka rehetra eto Madagasikara hiekohoka eo anatrehany, ka ho an'i Jehovah no ho Andriamanitry ny firenentsika, dia ho voninahitry ny anarany ilay Madagasikara ho an'i Kristy. Hivavaka isika. Dera laza voninahitra Andriamanitra ô dia atolotray Anao noho ny famindramponao sy ny fitiavanao nahazoanay niaraka nihaino ny teninao indray Andriamanitra ô ny avo indrindra tokoa Ianao Mpanjaka lehibe Ianao Mpandresy firenena maro Ianao ary efa nanorina an'i Jakoba sy nanome azy ny tany Kanana ho lovany Ianao. Andriamanitra ô, ampio izahay e, mba hahay mankalaza sy midera ary manome voninahitra Anao, hahay mihoby Anao, hahay manompo Anao amin'ny fiainanay manontolo. Ary mivavaka izahay mba hiekohoka hanatona Anao anie ny mpanapaka ny taninay, na iza izy na iza izy, na manam-pahefana iza na manam-pahefana iza, hiekohoka eo anatrehanao, ry Kristy Mpanjaka ô. Dia ho voninahitry ny anaranao i Madagasikara izay atolotray Anao. Amin'ny anaranao Jesoa Tompo no anaovanay izany vavaka izany.